fiakaran'ny vidin-tsolika amin'ity volana jolay ity. Mbola ho avy ireo fiara lehibe fitateram-bahoaka avy any Chine miisa 500 nafaran'ny UCTU. Mitaky ny fandoavana ny karamany ny Sempama. Ny faran'ny herinandro izao dia hiverina hangatsiaka indray ny andro raha ny nambaran'ny sampana mpaminavina ny toetry ny andro. Ankafaliana hatrany tompoko lahy sy tompoko vavy ny hitsidihana ny tokantranonao amin'izao hariva izao. Manasa anao indray ary hanaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Kolo TV sy ny Kolo FM hatramin'ny farany. Efa hita soritra eny rehetra eny sahady ny amin'ny mety hiakaran'ny vidin-tsolika amin'ity volana jolay ity. Efa tapitra mantsy ny fe-potoana nifanarahan'ireo mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny solika sy ny fanjakana ny 30 jona lasa teo. Nanao fanadihadiana mahakasika izany ny mpanao gazety ny Kolo TV. Fa antony iray voalaza fa hampiova ny vidin'ny solika ihany koa, indrindra ho an'ny gasoil, ny fanafarana ilay solika misy tahana soufre ambany, izany hoe 500 particules par molécule. Io karazana solika io mantsy no fenitra tokony arahina amin'ny faninjarana ankehitriny noho izy tsy mandoto tontolo iainana kokoa no sady mitsinjo ny fahasalamana raha toa ka 5000 particules par molécule no mbola ampiasaina eto amintsika ankehitriny. Mbola eo am-pandinihana ihany koa ireo voakasika amin'izay sehatra izay amin'ny fomba hampidirana io karazana gasoil vaovao io. Ankoatra izay dia manome toky ny mpanjifa ny avy ao amin'ny OMH fa misy hatrany ny fanaraha-maso sy ny fitsirihana atao amin'ireo solika miditra eto amintsika ka tsy atahorana ny kalitaon'ny solika. Raha toa kosa ka misy olona sendra olana avy amin'ny solika dia azo atao tsara ny mampandre avy hatrany ny OMH ka izy ireo no mandray andraikitra amin'ny fanaraha-maso ilay toby voatondro ho nivarotra solika tsy ara-dalàna. Maro amin'izao fotoana izao no manao fitakiana noho ny tsy fiheveran'ny fanjakana azy. Valo volana izao no tsy nandraisan'ireo mpitsabo mpanampy na paramed ny tambin-karamany ka hanatanteraka hetsika fanairana izy ireo rahampitso. Fanadihadian'i Namana Marijaona. Misavoritaka tanteraka ny sehatra politika eto Madagasikara amin'ny ankapobeny. Izay zavatra nokasaina, tsy misy tanteraka sy tsy misy tomombana avokoa. Teo ohatra ny resaka momba ny fifidianana, izay sady tsy nahitam-baliny ny amin'ny hoe mihemotra ity fifidianana ity na mijanona amin'izay daty teo aloha teo izay ihany. Ary dia mijanona samy ho resaky ny moana sy ny marenina ity resaka ity amin'izao fotoana izao. Ka mahatonga an'ireo fikambanana maro isan-karazany sy ny antoko politika maro hihetsika satria. Tao anatin'ny valo volana dia tsy nandray ny karamany intsony ny teny anivon'ny Paramed na ireo mpitsabo mpanampy manerana an'i Madagasikara. Ny antony dia tsotra ihany, teo ny fitakiana izay napetrak'izy ireo nandritra izay valo volana lasa izay ary tsy nisy namaly na ny teny anivon'ny minisiteran'ny fahasalamana na ny teny anivon'ny tompon'andraikitra mpanjakana ambony ihany koa izay efa nandefasan'izy ireo ny taratasy mahakasika izay rehetra izay. Raha ny hita aloha dia hanao ny fitokonambe ihany koa izy ireo ho amin'ny rahampitso ary aorian'izay no hanapahana ny izay zavatra mety hitranga amin'ny fitokonana faobe manerana an'i Madagasikara. Fanapahana karama, vahaolana ve ny atsojay, vahaolana ve ilay conférence teny Ivato? Ka ho fanohizana ny tolona dia misy ny fampivoriana ny mpiasam-panjakana rehetra, 3140 no natolotry ny fanjakana, izay eritreretina hoe tsy ho vitany tamin'ireny fotoana ireny fa nentina namonoana afo. Noho izany, na ny 1200 na ny 3140 dia samy mbola tsy aty am-paosin'ny paramedy, fa dia hitohy ny tolona mandra-pivaly an'izay fitakiana ny tsy an-drariny apetraka amin'ny mpiasam-panjakana rehetra tsy ankanavaka. Tsara ny mampahafantatra fa ity dingana natao ho fampahafantarana ny tompon'andraikitra rehetra eo anivon'ny minisiteran'ny andrim-panjakana misy eto Madagasikara ity dia ho fanairana sy ny mba hijeren'izy ireo akaiky ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Tsy tokony atao ankilabao satria dia hain'ny vahoaka tokoa izany paramedy eto Madagasikara izany. Herintaona izay no nisian'ny fitakiana nataon'ny Sempama na ny sendikan'ny mpampianatra saingy mbola manjavozavo hatramin'izao ny tsy fandraisan'izy ireo karama. Ny ambangovangon'izay vaovao izay no tanterin'ny namana Marijaona. Noho ny anton-javatra maro isan-karazany dia manambana ihany koa ny fitokonana maro isan-karazana eto Madagasikara ary efa saika misy any amin'ireo faritra ivelan'Analamanga izay rehetra izay. Ho amin'ny rahampitso dia ny hetsika izay ataon'ny cellule de crise izay hanairana ny vahoaka malagasy sy ny mpitondra ihany koa manoloana ny toe-draharaha politika misy eto Madagasikara. Toraka izany ihany koa ny fitakiana ataon'ny eny anivon'ny Sempama, ny fitakiana sy ny hamerenana tsy misy hatak'andro ny karama izay notapahana tamin'ny fomba tsy manara-dalàna sy handraisan'ny mpampianatra Fram ho mpiasam-panjakana raikitra no takian'izy ireo. manoloana indrindra ny tokotany malalaky ny FOP etsy amin'ny 67 hektara. 1600 izy ireo no noraisina dia manerana ny Cisco rehetra, tsipihana tsara hoe manerana ny Cisco rehetra dia naharenesana tatitra fa tsy arak'le mason-tsivana ny fanarahana ny nandraisana an'ireo le 1600 ireo amin'ny ankapobeny fa dia resaka kiantrano an-trano sy risoriso fotsiny. Ao ny havan'ny chef Cisco, ny havan'ny train, ny havan'ny ministra sy ny tompon'andraikitra maro isan-karazany sahala amin'izany. Ireny rehetra rehetra ireny izany no anairanay ny sain'ny mpampianatra, aneranay ny tompon'andraikitra ao amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ary anairanay koa indrindra indrindra ny fiarahamonina manontolo satria dia tena kitro ifaharan'ny fampandrosoana ange izany fampianarana sy fanabeazana izany kanefa maninona no atao tahaka an'izao. Dia misy ihany koa ilay dina sy velirano nifanaovana ary nampatsiavin'ny namana manerana ny Nosy izany, ny dina sy velirano nifanaovana dia hoe tsy misy manao asa tomombana araka ny tokony ho izy sy ara-dalàna raha ohatra ka mbola tsy mivaly ny fitakiana izay natao. Amin'izao fotoana izao, averiko indray hoe ny ivon'ny fitakiana dia ny mpampianatra Fram mbola tsy hisy kototanina na kely ary koa dia mbola mitohy izany ny tolona ho an'ny Sempama. Tsara ny mampahafantatra fa ity hetsika ity dia hetsika voalohany ho fanombohana ny tolona efa natao nandritra izay herintaona izay, satria tao anatin'izay herintaona izay tokoa no tsy nandraisan'ny teny anivon'ny Sempama karama intsony mandraka ankehitriny. Mbola manamafy ny fangatahany hatrany ireo mpanamari-draharaham-panjakana na inspecteur d'Etat amin'izao fotoana izao mandra-pivaly ny fangatahan'izy ireo. Nampivory ny mpanao gazety moa izy ireo anio hariva nanazava ny mahakasika izay. Fanampinazavana hoentin'i Nalisoa Sombiniaina. Efa tamin'ny volana mey teo no nanomboka ny fampiatoana ny asa eo anivon'ireo mpanamari-draharaham-panjakana. Fanapa-kevitra izay miompana bebe kokoa amin'ny fitakiana ny fampitomboana ny isan'izy ireo ato anatin'ny fotoana fohy amin'ny alalan'ny famerenana ny fifaninanana ho fidirana mpanamari-draharaham-panjakana, ny hamerenana koa ny hasiny sy ny didy manamarina ny fisiany ary ny fampiakarana ny mari-karama izay tokony horaisin'izy ireo. Mbola minia tsy mahare izany anefa ny fanjakana ka handray fanapa-kevitra hentitra izy ireo raha toa ka tsy mbola mivaly atoato izany. Mbola mangataka zahay fihaonagna aminy président transition satria rehefa ireo olona autorité telo niteneniko taminao taminareo teo e, mbola mi-traine ilay zavatra, aleo angambany amin'izy tompon'andraikitra faratampony ka dia hoe re fagnazava izy hoe zao anie ny anton'izy ity monsieur le président, zahay koa mba tsy tsy mahazo antony, tena tena le fondement-ny revendication-nay ve ny voatatitra agny aminy sa sa zavatra hafa. Tsy marina ihany koa ny filazana fa vesatra ho an'ny fanjakana ny fandoavana ny mari-karaman'ireo mpanamari-draharaham-panjakana, hoy hatrany ity filoha ity, satria dia efa tamin'ny taona 2008 no nisy sora-bola manokana ho azy ireo. Manana anjara andraikitra goavana amin'ny fanaraha-maso ny fampiasam-bolam-panjakana ireto farany, ka isan'izany ny fanodikodinam-bola. Tsy afaka ny hotanterahana amin'ny atsakany sy andavany anefa izany raha toa ka mbola vitsy an'isa izy ireo. 180 mantsy no tokony ho isan'izy ireo raha toa ka mbola 38 ihany ny mpanamari-draharaham-panjakana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny CES ihany no fitsarana ambony indrindra eto Madagasikara, ka izay lalana avoakany ihany no ekena, raha nilaza ny mahakasiky ny fangatahan'ireo kandida 19 mivondrona ao anatin'ny Collectif des candidats Ramatoa Lalao Ravalomanana tamin'ny fampivorian'ny mpanao gazety tao amin'ny trano fonenany io hariva io. Teny an-toerana i Dina Andriamampiato nitondra amintsika ny mahakasika izay. Ilaina hatrany ny fanampiana na io avy any ivelany na avy eto an-toerana mba hahafahana manatanteraka ny fifidianana hoy Ramatoa Lalao Ravalomanana raha nanontanian'ny mpanao gazety raha toa ka ny fanjakana no hikarakara sy hamatsy ny fifidianana. Manoloana ny fangatahan'ny kandida ao anatin'ny vondron'ny kandida ho filoham-pirenena ny amin'ny tokony hanalana azy telo mianaka izay anisan'izany Ramatoa Lalao Ravalomanana dia toy izao kosa no nambarany. Tsika izany manana ny CES izay efa fitsarana ambony indrindra eto amin'ny firenena dia efa nanaiky izy ka ze lalàna navoakany ihany no ekentsika zany. Mahakasika ny fihaonana an-tampony nokarakarain'ny ffkm kosa dia toy izao no navaliny. Fa amiko izany araka ny teneniko anareo hoe za olon'ny finoana ka ny fanaovan'izay fivoriana izay izany tena anisan'ny zava-dehibe mihitsy ananan'ny hisian'ny fanantenana ny filaminan'ny firenentsika. Tsy afaka ny olon'olom-poana kosa i Madagasikara raha ny nambaran'Andriamatoa Mamy Rakotoarivelo. Tsy midika noho izany fa handany tsy hiara-hiasa amin'izy ireo ny Mouvance Ravalomanana. Amin'ny fomba ahoana moa no ilazantsika hoe hisy CES vaovao nefa lalàna malagasy lany tao amin'ny parlemanta ny fametrahana ny CES? Ary mazava koa ihany koa fa ny lalàna izay avoakan'ny CES dia tsy azo idovirana ary tsy azo ivalozana. Izay tsy miteny mihitsy hoe tsy hiara-hiasa amin'ny fianakaviambe iraisam-pirenena. Tsy afaka hiolonolom-poana Madagasikara, indrindra amin'izao fotoana ny fanatolotoloana fanatolotoloana izao. Indrindra fa tsy sanatria hampiditra antsika Malagasy amina krizy vaovao. Raha ny biraon'ny Lapan'ny Tanàna tao Alakamisy Anativato, distrikan'i Betafo, notokanan'ny Praiminisitra lefitra Hajo Andrianainarivelo ny herinandro lasa teo, dia mbola Lapan'ny Tanàna ihany no notokanany omaly, tao Betafo an-tampon-tanàna. Fanampim-panazavana avy hatrany. 50 tamin'ireo kaominina 68 ao amin'ny faritr'i Vakinakaratra no efa nahavitan'ny Primatiora lefitra miadidy ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany fotodrafitrasa, ka isan'izany ny kaominina ambonivohitra Betafo tamin'ity indray mitoraka ity. Tao anatin'ny fitokanana izany fotodrafitrasa izany ireo tompon'andraiki-panjakana maro any an-toerana sy ny Praiminisitra lefitra izay nanamafy hatrany ny fangaraharan'ny fitantanam-bolam-panjakana mba hitondra ny fampandrosoana marina ho an'ny firenena. Samy tompon'andraikitra isika, raha misy iray tamintsika ireo izany tsy nanao ny asany dia very maina ny volam-bahoaka, sahirana ny vahoaka satria zavatra tokony ho azahoany tombontsoa, azahoany fotodrafitrasa hanasoavana azy nefa very eny an-dalana eny. Misy ireo famatsiam-bola tazantsika taty mihodinkodina eto, betsaka ireo famatsiam-bola azo avy any ivelany. Ny tanjona dia tsotra ihany, mba rehefa misy famatsiam-bola azo avy any ivelany dia mba ho ampiasaina marina ho antsika vahoaka Malagasy sy ho an'ny vahoaka Malagasy tsirairay avy. Tsy nisalasala ny lehiben'ny faritra nilaza ny olana mianjady amin'ny mponina any an-toerana, dia ny tsy fandriampahalemana izay nasian'ny Praiminisitra lefitra teny ihany koa. Antso avo no ataonay, ilaina ny fitaovana, ilaina ny retraretra ho an'ny mpitandro ny filaminana fa raha ohatra ny saina no tsy miova, ny tsy mahatsapa fa tsy mendrika ary tsisy antony iantsoantsika an'Andriamanitra isan'andro isan'andro nefa ny ampitsontsika dia ndeha hangalatra, tsy mety izany ary raha tsy izay no miova dia na inona inona ezaka ataontsika eto araka ny lazaiko teo hoe na asiantsika mpitandro ny filaminana isan-tokantrano ary dia hisy foana izany toetra ratsy izany. Teo ihany koa ny fangatahana fiara lehibe hitatitra ny fako, izay tetikasa mbola hodinihan'ny Primatiora. Mbola toy ny hetsika bodofotsy ho an'ireo mponina eny ambany tanàna ihany, dia ny fokontany Tetezana Afovoany indray no notsidihin'ny Consul de Monaco androany, taorian'ny fokontany Anosizato ny herinandro lasa teo. Fanampim-panazavana avy hatrany. Ny fokontanin'ny Tetezana Afovoany faharoa indray no nahazo ny tombontsoa amin'ny hetsika fizarana bodofotsy avy amin'ny masoivohon'i Monaco androany. Bodofotsy miisa 200 hatrany moa no nozaraina ka tonga naka izany avokoa ireo izay nisoratra anarana teny anivon'ny fokontany. Zaza latsaky ny dimy taona no nahazo itony bodofotsy itony ka tsy nasian'ny ka tsy nasian'ny fokontany saranga ny fizarana izany. Namaly ny antso ary tapitra vetivety ihany koa ireo bodofotsy nozaraina, araka ny fandaminana nataon'ny teo anivon'ny fokontany ny tetezana afovoany faharoa ity. Ity ny fokontany manaraka nanatontosaina ny hetsika fizarana bodofotsy tanterahan'ny masoivohon'i Monaco, ka mbola handeha amina faritra hafa izy ireo, isan'izany ny any Ampasika, Isotry ary Besarety. Ny faran'ny volana jona lasa teo no tokony ho tonga ireo fiara lehibe nafarana avy any Chine, saingy tsy tanteraka izany. Tsy tapaka anefa ny tetikasa momba ny fanovana ireo fiara mpitatitra ho an'Antananarivo Renivohitra fa tara fotsiny ihany ny fahatongavan'ireo fiara. Fanadihadiana i Narindra Randrianomanana. Miandry ny fanaovan-tsonia ny tompon'andraikitra ary roa volana aorian'izay no tonga eto amintsika ireo fiara vaovao. Miisa 534 ireo antontan-taratasy voaray, saingy 500 hatreto ny fiara nafarana mba hialana amin'ireo izay miala an-daharana noho ny fahasahiranana sy antony maro hafa, raha ny nambaran'ny filohan'ny UCTU, Andriambinintsolomora Bernadin. Noho ny toe-draharaha misy ankehitriny no antony tsy hahatongavan'ireo fiara vaovao amin'ny tetikasa momba ny fanaovana ny bus ho an'ny Antananarivo Renivohitra tamin'ny faran'ny volana jona teo. Moa iaraha-mahalala ny toe-draharaha misy eto amin'ny firenena izany dia fantatra fa sarotra dia sarotra ny mandresy lahatra amin'izao fotoana izao fa izay no nahatonga ilay fahatarana. Na izany na tsy izany efa ho avy ny fanaovan-tsonia mifanarahana miaraka amin'ireo mpamatsy vola miaraka amin'ny fanjakana sy ny mpandraharaham-pitaterana. Tsy afaka mitondra entana ireo bus vaovao ireo fa mahazaka olona 25 ary 15 ihany no mitsangana. Raha ny fitohanan'ny fifamoivoizana no ahian'ny mpanjifa dia nanamafy ny komity miandraikitra ny tetikasa fa efa nisy ny fanadihadiana natao mialohan'ny fanafarana ny fiara vaovao. Ho an'ny ho anay opérateur dia atakalo ny bus tranainy ajanona dia soloina bus vaovao. Ny resaka embouteillage hozy nareo teo dia tsy hitako tsy le bus anie tsy lava fa sept mètres 32 e, tsy dia tena lava izy io voalohany indrindra izay ary izy io manaraka ny cahier de charge navoakan'ny commune urbaine Antananarivo fa fandaminana an'izay le embouteillage izay dia iarahana amin'ny mpitandro filaminana sy ny commune urbaine Antananarivo miaraka amin'ny mpandraharaha fa ataoko angamba fa tsy hisy ny embouteillage fa. Hisy ny fiofanana atao ho an'ny mpitatitra ao aorianan'ny fanaovan-tsonia ka tsy nahilika ihany koa ireo mpandraharaha-pitaterana efa miasa ankehitriny izany. Hisy ny fiofanana atao amin'ny mpitatitra ao aorian'ny fanaovan-tsonia ka tsy manilika an'ireo mpandraharaha-pitaterana efa miasa ankehitriny izany. Misy arivo ireo asa aterak'ity tetikasa ity ka voakasik'izany avokoa ny mpiasa amin'ny fitaterana rehetra. Tsy hisy intsony ny zavona rahampitso vao maraina satria dia hihafana ny andro raha ny eto an-drenivohitra no resahana. Raha ho an'ny maripana ambany indrindra dia hanodidina ny folo hatramin'ny 11 degre ho an'ny eto an-drenivohitra. Ho an'Antsirabe kosa dia enina hatramin'ny fito degre. Ho an'ny alakamisy sy zoma kosa indray dia somary hidina izany maripana izany ka hahatratra hatramin'ny enina degre ny maripana ambany indrindra eto Antananarivo saingy hiverina fampana kosa izany ho an'ny faran'ny herinandro. Hivadibadika hatrany araka izany ny toetry ny andro amin'ity herinandro ity, raha ny nambaran'ny sampana mpaminavina ny toetry ny andro etsy Ampandrianomby. Amin'izao fihazakazaky ny fandrosoana izao dia mihen-danja ny famakiam-boky. Mitarika hatramin'ny fikatonana tranomboky mihitsy ary izany. Maro amin'ireo tranomboky anefa no afaka manome fahafaham-po ireo mpianatra na eo amin'ny fialamboly na eo amin'ny fanovozam-pahalalana. Iray amin'ireny ny tranomboky monisipaly. Hita eto avokoa rehefa karazam-boky, na boky fialamboly, na boky fianarana, eny fa na hatramin'ny gazetim-panjakana aza. Misokatra ho an'ny rehetra ity toerana ity ka tsy mifidy na kely na lehibe, na mpiasa na mpianatra. Tsy ankanavaka izany izay miditra ato na ho an'ny mpikaroka io na ho an'ny mpianatra io na ho an'ny mpiala voly io ohatra hoe ilay boky kely bande dessinée sy ny an'ireny izany an, sy ny roman. Ny mpianatra eo anelanelan'ny kilasy fahatelo sy ny kilasy famaranana no saika miditra eto amin'ny tranomboky minisipaly. Misy ny tonga mamaky boky ary misy ihany koa ny tonga mianatra. Ao kosa ny maka sy manatitra boky fotsiny ihany. Ankoatr'ireo mpianatra amin'ny ambaratonga fototra ireo dia misy mpianatra vitsivitsy avy amin'ny ambaratonga ambony tonga mijery boky eto. Tsy mahasahana an'ireo le toerana zany ho an'le mpitsidika intsony ny tranombokintsika, tsy maharaka fa dia indrindra indrindra ao akatoky ny fifidiany fanadinana izao dia tena laqué be foana, ohatran'izay ny azo ilazana azy. Afaka miditra ho mpikambana eto amin'ny tranomboky monisipaly ihany koa ireo izay te haka boky entina mody ary saika maimaim-poana ny fanaovana izany. Dia iny ihany koa no entina indray mamarana iny fampahalalam-baovao iny. Isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny Tana Beauté 67 hectares atsimo nanao ny tarehy ny tao sy ny taovolo. Tsy adino ihany koa anefa ny Quad Neuf Ampefiloha nampiakanjo ny tenanay. Ny sampana fampahalalam-baovao kosa dia manome fotoana anao indray rahampitso toy izao. Veloma tompoko.